Olona iray manodidina ny 70 taona no hita faty teto amin'ny toeram-piantsonana ny Sambo, eto amin'ny Quai Orange ny maraina ny Alahady 20 ny volana Aogositra. Ny olona eto amin'ny manodidina sy ny mpiasa ny Sambo eto an-toerana no nahita azy, efa mitsitra tamin'izany fotoana izany. Nahitana tavoahangy misy zava-pisotro mahamamo no teo akaikin' ity faty ity. Tamin'ny toeran-kafa eto amin'ny manodidina, somary lavidavitra ny toerana misy ny nofo mangatsikany no nahitana ny entana madinidinika teny amin'ity olona ity, toy ny portefeuille sy ny briquet ary carnet. Samy tonga teto nanatanteraka ny asany ny gendarmeriam-pirenena avy eo anivon'ny brigade port, ny polisy pirenena ary ny BMH. Ity farany izay mbola tsy nilaza ny antony nahafaty an'ity olona ity rehefa nanontaniany mpanao gazety. Mbola suspecte zany le izy, mbola avy aiaina zany no lazaina hoe cause nahafaty ny olona io. Inona moa tena anazy hoe mbola suspecte satria maro ny zavatra mbola jerena na de fahita teo ary le izy a, fa mbola tsy afaka hitonga de hiteny zahay hoe olona na hoe tobany rano na de hita hoe tany anaty rano le izy napetazina raha ny fahitany azy teo zany. Fa dia ampiahiahina zany ny tenenana hoe inona ny tena antony mahafaty azy hatramin'izao aloha mbola misokatra ny ankety a fanadiadiana ataon'ny gendarmerie sy ny polisy nasionale. Fa nisy ratra tany amin'ny lohany zany nahitana ny ratra anazy. Nambara ny BMH hatrany fa taoria ny fahafatesany teto an-tanety vao natsipy an-drano ity nofo mangatsika ity. Tamin'ny io andro io ihany dia efa tonga teto an-toerana ny fianakaviana naka ny razana.